Bonjour tout le monde. Ty misy message mba tiako zarana amin'ny zaza malagasy zany. Ny ahafahanao magnova ny fiaignanao. De misy fitenin'olo zay manao an'izao hoe tsy misy olo mifidy ny tragno iterahany fa anjara tegna ny mampiova ny situation tegna. Dikan'izay, no hanao zany teraka agnatina famille n'olo mahantra na tsy manana vola, tsy hadiso anao. Fa no hanao mihabe, mitombo, de misubir an'izay fahantranao zay avao, zay ny fahadisoanao. De mety tantara anareo. Zaho niala maramila 7 tao zay, bientôt 8 tao. De niasa zaho miaraka amin'ny namako. Hagnazavako anareo gn'antony anaovako vidéo ty. Niasa niaraka amin'olo aho, de karamandreo par jour amizany a 7 millions ariary. No ohatra comparevan'andro zany par jour. De miaraky miasa zay. De le asa zany mandeha mampandeha manao formation, mampandeha manao consultation zany amina sécurité. De indraik'andro nisy raha tsy nampifagnaraka anay, resaky tactique, raha tsisy dikany. De samy magnome hevitsy ny tout le monde. De nofa zaho nagnome ny hevitriko, de nihizingizina amy hevitriko, de le bandy nana contrat nizaka anahy hoe ilaho izy miasa ho anahy. Donc laho izy mila mangina laha fa zaho avao midécide ze raha ataosika. Premier jour, eo amieritreritry, tay be zany resaky zany. De deuxième jour zay nanao entraînement hafa koa, de mbô napody amle raha, de magnenty match basket, magnenty match rugby zay amy télé, de zahay rô tavela tagnatin'ny tragno tao, de miresaka aminahy amizay izy hoe ilaho izy manao anahy mila miteno raha zakako satria ty société ty zaho nanao anazy maro resaky aminazy zany, de miheno zaho. De farany resaky le zany nofa laho izy sy teteno anahy miala, de eo aho tonga saina tay be zany, nefa le karama ambony. Imaginez zany karama 7 millions anao par jour, te hangina anao fe sy nety aminahy le raha, de nizakako izy hoe no zay ro anaovanao anazy zao, handeha zaho hiala, nalako aby équipement-ko, napetrako eo. Izy gaga, sy nino mihitsy zany izy amy voalohany. De hiala lahy izy manao anahy, zaho hiala isika anio ndresika miaraky miasa aby io hatramizay io, sy fantatsinao mihitsy hoe boke zany niaviako, ino mo raha nandalovako hatramizay. Zay zany gn'anatriko voalohany omeko anareo zaza tanora déjà ka magneky ambanimbanin'olo na iza na iza, ary asio valeur ny maha olombelona anareo. De mety sasany manao an'izao hoe ha zaho zay ny karamako niforitra avao. Non, jamais. De zao resaky nle bandy igny aminahy tamizay, hitany lahy izy fa sy maintsy hipody aminahy eto avao lahy ary hangataka aminahy ndraiky laho izy, zay ny resaky. De hanao oa tsy mahafantatsy anahy ary tsy mahafantatsy agnaty dohako, petrako matérielko, nangalako taxi zaho amio en Irlande, à Belfast, de amy aéroport aho nody nandeha Fordofa juste avant ny Covid io. De agnaty avion mieritreritry ino mo raha ataoko, zaho niala gn'asako ty, tena hiverina amy tanàna. Fa gn'avantageko, zaho manao retraite maramila, donc zany na miainga na sy miasa aho, velona avao igny zany, tsy problème zay zany. Tiako zakana amizay hoe ny cursus ny fiaignanao hanao micrée anazy fa sy olo misy azonareo. De ny confortko zany amizay moment zay a hoe za managny retraite, na mody aho na mora gn'andro na mangasiaky gn'andro na mafana na misioky, avy ny faravola mahazo ny retraite koa zay raha zay niasako mafy, donc ny honneur mipody aminahy avao amizay. Fa omeko anareo amizay. Ihe le toe-saina mila anagna. Misy karazany roa ny fianarana. Misy ny fianarany resaky hoe éducation, culture, ianaranao agnatina école, mandeha université, mandeha centre privé. De misy ny fianarany par expérience. Izy roa io tena sy mitovy satria gn'olo managny moyen, manam-bola mianatry, miditsy agnaty grandes écoles, mety hana avantage aminao izy à un certain moment satria malaky gn'accès-ny amina asa na gn'accès-ny amina position raiky. Fe anao sy tokony manao an'izay hoe sy manam-bola zay de hiforsa avao. Anao afaky mianatry, donc mianara avao na miasa asa hianaranao, anagnanao expérience, satria misy karazany maromaro ny expérience. De omeko exemple nareo hoe ino mahatonga anazy zany: ny zanako sy maintsy ampanaoviko maramila au moins taon-draiky na 2 tao. Nofa anareo miditsy maramila, gn'armée mampianatry anao ho responsable any vatanao, zay gn'ataonao hoe bootcamp amin'ny formation anao zany le 6 mois, satria zay olo avy eo samy managny background, samy managny niaviany. Misy zanak'olo manam-bola, misy tsy manam-bola, misy sisy ray aman-dreny, misy ray aman-dreny. Agnatina socle raiky zany ampianarindreo anao hoe ino ny atao hoe mis'occuper ny vatanao, satria anao sy afaky is'occuper ny vatan'olo hafa no sy hainao mis'occuper ny vatanao. Donc zany mila mana discipline intérieure. Fa ile raha en groupe de zavako anao ny maty manano zaka ndraiky nofa mitombo anao, ampianarindreo manao management indirectement, satria anao migérer olo, manjary chef d'équipe anao, de chef de groupe, de no anao mipasse amy grade anao, de manjary sous-officier anao, de managna responsabilité anao zany. Sy mise rendre compte mihitsy fa pendant ny période io a mianatra avao anao jusque farany, de mianatra anao manao management, manao gestion na groupe na personne, mianatra anao raha maro, informatique, mianatry maro raha ianarany zany sy ho tanisako eto zay raha zay. Nefa ilainao anao nofa manao entreprise. De gn'anazy zany androany a mizaka anareo zandry aho no mbo azonao atao avao micréer ny entreprisenao anao fa ka miasa ho an'olo. Possible anao micommencer miasa ho an'olo, fa ny but-nao amy farany agny hoe za mila micréer start-up na entreprise. De ny fomba ficréevana entreprise de mipetraha 10 minutes na une journée na 6 mois na un an, sy fantako, de magnentia ny société anao iaignanao magnodidina anao, de ino le demande, de le ino le sy raha atao mbo sy ataon'olo azonao atao voalohany izy sady ataonao soa zay zany voalohany. De amle phase-ny, am'izay phase zay, sy mila matahotry, mila miprendre risque. Sy misy olo manam-bola sy miprendre risque, ça n'existe pas ça. Olo amy tanàna asika anaby io zany a, olo manam-bola amy tanàna aby io, magnenty anareo miasa mafy aby olo reo. Sy misy olo manam-bola zany hoe milalao kanety izy de hanam-bola vandy. Ary zay asa mora azo vola, asa maloto zay e. Zao fety gn'andro, za mandeha miasa, nefa amy 90% amin'olo manao an'zay amy familleko zao important. Nefa ino dikany ty noely raiky ty par rapport amin'ny fiainako manontolo? Nefa zay fotoagna zao ilako hidéveloppevako raha maro, de miasa zao. De magnontany nareo: mora aminao ny mizaka? Mety zay ataony sasany. Non, sy mora aminahy mizaka, satria ny lalanombako sy fantatsinareo e, ny lalanombana sy fantatsinareo. Ary maro ary zay mahafaly anany fa za Fort Dauphin mahita ny mpiara-mianatra aminahy na namagny na olo hitanao miréussir. Sika zany tokony tsy jaloux gn'olo miréussir misy, au contraire, anareo tokony magnontany nanao akory nanaovan'le bandy ry. Ampanambola anazy ary mofesinareo, mila miresaka amle olo fa sy anao ndra io raha mety misy raha maloto atony gnasika anazy zany. Defa zay avao ny vao misy olo manambola manao business, de hoe manao raha maloto, de miverina moa resaky hoe nareo mety manao an'izay. Ino zany gnazo atao hicréevana entreprise? De misy karazany maro ny création d'entreprise. Misy anao zany hoe mamory vola anao, de midémarre entreprise nao amy volanao, na manao prêt. De ny problème asika Madagasikara, généralité eo, ny banque sy mampindrany vola ho an'olo sy manam-bola. Zay zany tena erreur be zany. Zay zany mba tiako zakana amin'ny fitondra fanjakana hoe mila ampiagna zany le PME na le tanora hicréer entreprise, satria io no hagnome asa ary ny hampidéveloppe ny firenena malaky. Tadizonareo fa sy ny fanjakana misy mampidéveloppe pays raiky. Agnatin'zay pays rehetra, ny entrepreneur amy créer emploi, ny entrepreneur amy paye taxe, ny entrepreneur ny managny ino moa zany, idée matotry sara hidéveloppe avy entreprise. Donc mila ampiagna manao koa raha fagnampiana anazy simple. Mila sika micréer fonds de garantie prêt, de magnenty zany Fort Dauphin zany io, manahaky RSE, QMM io zao hiversena Fort Dauphin io zao. Tokony classevan'ny fanjakana a Fort Dauphin régional vola sy fantako na 1 million de dollars apetraky agnatina compte garantie. De io vola io zany anaovany garantie ny banky, anaovan'olo zay hanao prêt garantie. Amizay le banky mampindrany le olo sy manao vola. Bien sûr, le olo sy maintsy miprésenter projet, miprésenter business plan, présenter raha maro. Sika zany sy tokony mandigny bailleur de fonds avao. Afaky micommencer ohatran'izay sika hoe ohatsy zao hoe monsieur X te hanao satako hoe te hiteza akoho, nefa sy mana moyen izy tezany akoho hividianany an'izay, de miprésenter izy business plan. De tokony facilitevan'ny fanjakana koa zany fa accession amin'ny tany. Madagasikara zany mbo be afaky mamboly sika, afaky manao agriculture, afaky manao élevage, ary tsy maintsy zay mihitsy tokony hipidianantsika anaby. De le olo zany micréer an'le entreprise na présenter un projet na business plan sur un an ou 2 ans, de sy ampandoavy taxe izy pendant ny création zay, de ampiany izy am'le accession amina prêt, de garantisevan'ny fanjakana le volan'ny banque avec un taux minime. De hitanareo fa hiova ny toesain'ny Malagasy ary ny toesain'ny tanora. Za zany mizakasika zaza tanora, sy misy vola mora zany, sy misy, ça existe pas. Sy misy olo manambola misy langilangy lalokane teo, ça existe pas. Miasa mafy aby gn'olo ary miasa mafy mihoatry ny eritreritrinareo gn'olo manao business. Misy izy matory peut-être 4 heures, 5 heures avao hariva, nefa ny torimaso important satria miasa avao gny lohany, na resaky hipeva karaha mampiasa, na ny mety manao prêt izy, na mety misy projet créevany. De zaho zany miconseille asika zaza hoe androany ny système éducatif fa niova, hoe hanao bac +10 amizao aminaha fa sisy dikany sasy, satria maro moyen azonao ianara. Ny internet zany mila exploitevan'ny tanora, satria io gnahafahanareo hidéveloppe ny fiaignanareo ary tena valeur. Zay mahatonga anahy miady avao hoe tokony misy connexion à Fort Dauphin gratuit ho an'ny tanora hicréevagny raha maro. De ny zaza zany, problème amizao, le zaza no fa magnenty le tambazotra serasera, mahita le olo miposte tobily, avion, vie de luxe, de agny le lohan'le zaza fa sy mieritreritry misy izy hoe ino ny parcoursn'le olo nahazoany an'io. Donc zany accessibilité am'le content zany malaky loatsy zany, de hitan'le olo ah mana tobily, mana tragno zao fiainany, fa sy fatan'le olo misy hoe ino raha nandalovan'le olo. Voilà, zegny raha tiako zakana. Amy semaine ambony za manao ny hagnazava ny zaza gasy mikasiky ny fidirany maramila, indrindra ny Légion étrangère. Maro olo magnontany anazy zany manao akory ny accessibilité amy Légion étrangère. Hazavako aminao hoe c'est quoi la Légion étrangère, comment on y accède. Hazavako amin'olo maro fa sisy resaka azoko atao hoe misy mandefa, za mahazo message misy 10 sanandro hoe zaho raha mba ampio hitsy légionnaire, raha ino azonao atao ho anahy. Zaho zany personnellement sisy raha azoko atao misy. Fa azoko atao de miconseille anareo hoe manao akory ny idirana, fa hoe avy aminahy gnatafidiranareo, za sisy moyen azoko atao misy zay. Fa bientôt za amoa studio, za Fort Dauphin, hiinvité olo, za olo amy sikany eo avao ho inviteko no mazoto le olo izy koa sy azo atao forcé. Tiako zany mba hizara ny traikefany amle tanora, ny parcoursny. De fa misy raiky zao fa planifieko agny, fa nagneky izy mba hitavasika zazagasy. Sika mila managny idée, comment zany, mila managny sika idole local, olo zany mba hoe mba ataonjeo: "Ah, za ty hanahaka an'ity olo ty." Nofa be image zany, fa sy hoe olo agny ivelany avao, gasy manahaka asika de mila fantasika amy parcours. De hitanareo zany manahaky sika zazagasy zao a, sika sy managny idole resaky dessin animé zao exemple. De ny idole zagasy de Batman, Superman, ny olo manambola zay, fa ny sy manambola koa sy mahita ny Batman, Superman. Ny zazagasy zany, ny idéalny zazagasy zany de hoe agny ivelany avao, fa sy hitasika mihitsy zany ny idéalnysika to. Fa za mizaka anareo, ny eto ny tokony développé vasika andafy zany accessible avao, mivoahanao managny vola, afaky mivoyage, afaky manao passeport, afaky mividy, afaky mivoyage. Ary sy misy mihitsy zany hoe tokony hoe pays raiky monopoliser ny attractivité sika mila mivoa amin'ny pays rehetra. Zaho zao amy fotoagna zao, zaho magnety bebe koa mikasika any la Chine, ny développement ny Chinois amizao, ny politikan'ny Chinois, ary manao akory ny toesaindreo nahatonga andreo eo. Sika zany tokony magnety an'io zay mambo resaky débat hafa. Misaotra anareo nagnaraky ny pageko androany. Zareo le vidéo amizay hitanany zaza, ny tanora. De isaky zaho manao, isaky zaho mahazo 1000 follower, toujours magnome vola avao le olo millième follower à chaque fois. Anao zany 17 000 zao, de 18 000, de le olo 18 000 agny andefasako vola olo. Alefasinareo numéro nareo nofa anareo hitanareo ianareo 18 isaky 1000 zany, fa alefako marina le vola. Voilà, allez, bonne journée et la bise à tout le monde et meilleur vœu. Ty taogno ty mila miova le mentalité, mila miova le but nareo, mila micalcule nareo, mitravailler zany mikasiky ny vatanareo zany hoe ino ny raha tiako atao. Voilà, ciao ciao.